Bonjour à tous, bonjour. Mbola tsara tsika jiaby. Mbola eto Tananarivo za io, mbola mirikarika, mirikarika. Expliqueko aminareo, normalement asanakahy tokony efa vita. Ino asanakahy teo? Mi-dénonce Andry Rajoely jusqu'à reo miala, niala reo, reo niala, niditry colonel Mickael, za nagnano promesse taminazy fa anao koa mandeha Diego volaniko, za avy Diego, zegny nahitanareo za ta Diego Suarez igny, io tsy asa volaniko za nagnano zo pour comme ça, azonareo zegny, c'est pas fitiavako tanindrazana io, zegny nataoko. Volaniko amy colonel Mickael amizay, ataova décentralisation pour l'instant, zay tsy miala amin'ny état fédéral, zay tsy miala amin'ny état fédéral, zegny volaniko. Za zio tsy mahavita mi-juge le colonel Mickael, azonareo, za tsy mi-juge le colonel Mickael, fôtony za nikoragna tamy colonel Mickael, za ny comment ça nahita façon-nazy niditra agnatina avion, il m'a reconnu tout de suite, azonareo, madame nazy tout de suite avec le sourire, azonareo. Donc sarotro aminakahy andeha hi-critique olo, j'ai pas pour l'instant, tsy haiko ino. Par contre za mivolagna tamy colonel Mickael, maresy koa misy raha tsy manjary ataonao, je serai le premier à te critiquer, volaniko. Voilà, après l'erreur est humaine, misy raha possible nataony niany, ah, amare changeny izy, amare changeny izy, azonareo zegny. Za eto Antananarivo, volaniko aminareo zegny, franchement je m'attendais pas à l'accueil des gens. Anareo mivolagna fa za tsy tia merina, non, franchement je m'attendais pas. Za mandeha amy lalabe, mijanona olo mangala sary aminakahy rô, misy maramila avy aby io mivolagna ha ennemi général la bombe, tu vois, ça me touche tegna, za touché, or que tsy maro raha nataoko, juste niteny teto zegny. Volaniko, alohany anareo mivolagna, il faut respecter zegny. Magnasasa, magnano diffamation, mi-inventer histoire izy koa zegny, non, il faut pas faire ça, azonareo zegny. Misy ao mi-accuser fa ah, tsy nahazo olo colonel Michael ta Diego Suarez, anao tsy teo, anao tsy teo, tsy possible anao mivolagna fa tsy nahazo olo izy, izy tsy nagnano artiste, azonareo. Tamy la mairie tao ny fotany jiaby, comment ça, tsisy place, olo tantana aby, azonareo zegny. Donc dites aux gens ce que vous avez vu, mais kaza mikapokapoko raha tsy hainareo. Exemple azy io, ah, kofa le Dalia mitondra volamena, hitany masonareo izy mitondra volamena, hein. Or que pourquoi za pour kofa le Dalia depuis le début? Parce que izy voalohany nitory Mamy Ravatomanga e, tsika Mamy Ravatomanga iny raha nataony Mamy Ravatomanga izy amizay, preuve niboaka teo, preuve jiaby niboaka teo. Mamy Ravatomanga, affaire Mamy Ravatomanga, avo colonel naka iny, le colonel François qui a été emprisonné, mbola affaire ny Mamy Ravatomanga fo iny. Donc si izy koa hainareo izy, aboanareo preuve, ah, ty e nindesiny ty, ty e raha nataony, mais ne faites pas ça. Niala anareo mi-accuse colonel Michael, ay tsy vitany io, tsy vitany. Bizarrement eto Antananarivo za lafa tsisy délestage e, franchement dikan'izay misy solution raha io. Agny amy faritra Diego tany za tagny nandeha tsara, tu vois, nandeha tsara. Possible mbola misy tseniky vita raha jiaby, c'est normal, c'est normal. On peut pas dire au colonel Michael amboara ranobatin'Andry Rajoely durant 16 ans, amboara, tsy possible zegny, tsy possible. Ah, on n'est pas patient, nous on n'est pas patient, ah, surtout atsika Diego, atsika Diego magnasary mahay politique, fa atsika tsy mahay politique, atsika mankaratsy fo, zegny problème tsika Diego. Exemple azy io, zava za ravoravo mahita raha ataony eto Antananarivo, atsika za tsy pour Marc Ravalomanana, zava olo jiaby navoriny avy olo reo tsy raha miady, reo tsy miady, atsika hagny fo mahazatra io. Tant que raha io tsy changer-tsika mentalité-tsika io, volaniko aminareo zegny, tsisy raha manjary. Tant que tsy changer-tsika mentalité, c'est ça qui nous fait défaut. Atsika mila miady fo, en plus miady amy raha iforognany. Misy ama mamorogno, volaniko aminareo zegny, mamorogno raha zegny volagniny colonel Mikael taminaka. Voilà, justement, ah, mila place Joakim, ah, nivadiky CT-ny colonel. Za tsy mila, volaniko aminareo zegny, za tsy mila naka fa io fo. Je défends les minorités, volaniko aminareo zegny, ceux qui sont, tu vois. Za eto avy Antananarivo, volaniko aminareo zegny, za tsisy problème eto, tegna tsisy problème za eto Antananarivo, a tegna tsisy problème. Hitako ve, hitako tsara fa putain, je dis putain, moi je pensais pas que les Tananariviens allaient m'accueillir comme ça. Ah, oui mon frère, de toute façon, oui, de toute façon on va refondre tout ça. Zany koragna amy colonel Michael, mon frère. Eh, après amizay amitsika ao, mon frère, amitsika ao misy dossier nareo boaka Diego Suarez tsisy nahazo ny colonel Michael. Za fa mivolagna aminareo zegny, ah, tsisy midéfendre anareo ao, miaccuse Nicolas, miaccuse fôtiny CT normal. Amitsika ao tsisy nagnaboaka aminareo boaka, ha, tsara la faute-ny, tu vois. Amezantsika tsigny amizay colonel Michael, non. Zegny volaniko, ireo député aby io, volaniko aminareo zegny, tsisy araiky magnano asandreo, ah, tsisy araiky. Non, za tsy mila CT, volaniko aminareo. La vie naka karaha io tiako azonareo zegny. De toute façon, pourquoi faire? Za retraité militaire ary mbola mahazo karama koa. Qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Même pour toucher combien, tu vois? Même oui, si vous voulez, je le fais gratuitement, même bénévolement si vous voulez, mais angala vola, non, jamais. Ah oui, angala vola, jamais. De toute façon reo tsy mahavoa efa za mikoragna amin'ny za va exemple, za mikoragna amireo maramila aby io, reo ma ah, volagnindreo hitanay videonao fa mbô volagna koa, volagniny resaka fidirana agnatin'ny maramila, fidirana agnatin'ny maramila, volagniny mila mandoa 50 millions FMG. Bonne année à tous, bonne année. C'est vrai qu'on est encore mois de janvier, c'est vrai, bonne année. Non, franchement, atsika mila magnova toetsaigna, franchement mila magnova toetsaigna, surtout atsika Diego a. Zay moka volaniko aminao, ataoko amy MP raha io, docteur, professeur, ataoko amy MP, comme ça tu vas bien comprendre. Fotony raha io ny volagniny colonel Michael taminaka, haiko amizay stratégie nazy, haiko amizay stratégie nazy zegny. Kaza milomay nareo izy io ko mbola tsy nahazo place, kaza milomay. Ah, azonareo raha volaniko zegny, c'était juste une petite mise au point, volaniko aminareo zegny. 2 ans, 2 ans c'est long, 2 ans, 2 ans c'est pas, tu vois. D'ici 6 mois il y aura déjà des changements. Za fa mivolagna aminareo, il y aura des changements. Zegny volaniko, stratégie nazy avant za tsy miréfléchir nagnino nalaindreo izy ty nataondreo. Non, justement, mon frère, alefako amin'ny MP anao après, comme ça tu vas bien comprendre. Mais za mivolagna aminao zegny, mon frère, atsika Diego tsy fankatia zegny fa raha volaniko aminao, atsika Diego tsy fankatia. Dossier nareo jiaby nalefanareo tsisy araiky navagny. Colonel Michael mivolagna zegny aminaka, tsisy araiky navagny. Ah, atsika amizay miaccuser colonel Michael ato fa même atsika miaccuser après. Za mivolagna aminareo tout de suite, tout de suite, za mivolagna aminareo, Orange zegny fa nantereko depuis le début, Orange fa nantereko. Pourquoi? Parce que atsika koa mivolagna Orange fô azao politicien jiaby tsy niaraka tamin'ny Orange, hitandreo tsy nanjary teo reo, mbola nireste pendant indreo fa tong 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 tong. Exemple, colonel Michael niaraka tamin'ny Orange, Siteny niaraka tamin'ny Orange, Iribora réglage niaraka tamin'ny Orange, maire Jean-Luc Djavojozara niaraka tamin'ny Orange. Azonareo zegny. Donc j'ai déjà enterré ça. Atsika izy io koa miza zegny volaniko. Par rapport amy chef nitondranao ivoan'ny raha possible ireo teo niaraka ya, mon frère Kayoko, anao après izy koa chefinao agnabo ao mivolagna aminao, tsy mi-encadre anao, anao magnano zay raha ty ataonao, anao magnano zay raha ty ataonao. Za nahita colonel Michael, hitako fa izy tsy politicien mariny, izy tsy politicien mariny. Za nikoragna taminazy, anao volagny: "Voilà, c'est ça les politiciens", volagny azonareo, "c'est ça les politiciens", volagny. Donc il faut amitsika ao volaniko zegny drame amitsika ao, surtout a Diego ao, volaniko aminareo zegny, hitako fa tegna grave fankaratsiagna ao, volaniko zegny problème tsika. Atsika koa tsisy dossier, atsika koa tsisy preuve. Izy koa mbola re ihany nivolagna fa re ihany nagnano ty, mbola kaza endriky publiena, volaniko kaza endriky publiena, tegna kaza endriky publiena. Za fa mivolagna aminareo, la faute jiaby, la faute ny député, la faute diny député, la faute jiaby a. Izy koa tsy apetsaka andreo da décentralisation io, la faute ny député, eh oui. Mbola tsy nikitako na zao chef de région, mbola tsy nikitako za, mbola tsy nikinazy nouvelle. Justement, rien que mivolagna chef de région, fankaratsiagna fô re any nagnano ty, re any nagnano ty, re any nagnano ty. Ireo tsy midéfendre idée ndreo maventy, reo tsy midéfendre idée ndreo fa ireo mankaratsy olo miproposegna. Zay ny problème ndreo. Défends tes idées, défends tes idées. Pourquoi on doit te mettre toi là? Défends amizay idée nao, pourquoi tu mérites cette poste? Ah, défends tes idées, défends, arrête de mankaratsy olo. Non, il faut pas. Exemple araiky ty mivolagna, député araiky ty mivolagna aminaka ia fa araiky ty boka niaraka tamin'ny Orange teo, deuxième liste, tsy mety raha karaha zay. Hay anao koa niaraka tamin'ny Orange koa teo e, olonao io koa niaraka tamin'ny Orange koa teo e, équipenao jiaby niaraka tamin'ny Orange teo. Donc c'est pas ça. Dis-lui e, ty olonaka ty mahavita fotony ty, expérience nazy ty, fa raha nataony ty, raha naboakany ty, raha nataony jiaby. Ah ok, fa défendre olo, accuser olo à tort, je suis désolé, za tsy miditra amizegny, za tsy miditra accusation à tort. Naka koa fa hitako ty marigny. Exemple, colonel Michael, nitondra volamena izy, hitako ke volaniko anao e ino azavy aminaka, pourquoi anao nitondra volamena? Exemple izy mivola, c'est normal, c'est pour le pays, ampidirina agnatin'ny caisse de l'État. Ah ok, d'accord. Oh, tsisy vola karaha ataony Macron, des fois mangala volamena alafiny, c'est normal. Mais olo jiaby, il va pas dire à tout le monde que za nandafo volamena pour le pays, il va pas dire ça. Ah, fa hitany fo fa tahina azahoagna vola ty, tahina azahoagna vola ty. Misy raha raiky koa tsy akadignako ino, problème tsika Madagasikara ao ity, resaka TVA ty, resaka TVA ty, 50 % TVA tsika, or que izy koa ajotso 15 % par exemple TVA io, tsisy olo midriky magnano kolokolo zegny eky fotony agnefa mora io. En même temps, ino raha amidiko ao? Mijotso prix ny raha jiaby ary olo jiaby andeha hividy, ça veut dire io vola mitorona malaky be azonareo. Le problème ty TVA be ty, en face là izy mivolagna, admettons, mila magnefa 50 milliards anao izy io, la aloha feako 1 milliard comme ça, za fa mandeha direct fa izy edy. Donc idirany resaka la corruption. Par contre, si le TVA tout est en bas, mbola tsy nikitako zao chef de région maro maro reo magnasary mitako fa tsisy mitako reo io. De toute façon za io mbola andeha hivory, za vita live naka ty, za mandeha hivory hely fôtony il y a des mises en point. Je fais pas partie du gouvernement, za fa mivolagna aminareo zegny, je suis juste là pour. Apporter un soutien. Je fais pas partie du gouvernement et je souhaite pas faire partie du gouvernement. Za fa mivolagna aminareo zegny, j'apporte là le soutien de dire aux gens: arrêtez m'accuser Koufali, Koufali, vous avez pas vu Koufali en train de m'accuser Ravatomanga. Hita fa naboaka andreo ty vola Ravatomanga, hita Andry Rajoely mandeha mitondra zanakanazy à Dubaï, hita sora tsara, tu vois, hita amizay en face tanànatsika nirobatindreo depuis nilobatindreo tanànatsika. Et oui, 50% de TVA. Et comme c'est trop haut, qu'est-ce qu'ils font? Ils vont dire: non, je paye juste 15%, le reste pour toi. Azonareo zegny avy amizay ao midriky le corruption baka fôtiny olo jiaby tsy tia agnefa le 50%, lafo amindreo loatra zegny, divisendreo en deux. Donc la moitié, il va au corrompu, l'autre, il va, c'est comme ça, c'est la guerre de comme ça. Par contre, si vous descendez le TVA, imaginez, vous descendez le TVA, ne serait-ce que par rapport amin'ny billet d'avion jiaby, il y a plus des gens qui vont venir. Rien que billet d'avion, vous vous rendez compte, lafo mandeha tana Diego toy tana La Réunion, vous vous rendez compte de ça, hein? Ah bon, mbesa edy mon frère, mbesa zahako, c'est sûr raha volagninao zegny, mbesa za agnontany olo. Non, avec les GZ là, en fait, il m'appelle des fois comme ça pour plein de choses, quoi, plein de choses. Il y a plein de trucs à dire, quoi. Voilà, il y a plein de trucs à dire. Bon, moi, je vais vous laisser parce que je dois partir tout de suite là. Ok, merci. Je te rappelle tout de suite, professeur. Je te rappelle tout de suite.